Dinika sy laminasa mahakasika ireo asa miandry amin'ny taona 2024 ity no nataony ireto tompona andraikitra voalohany eo anivon'ny postra malagasy manerana ny nosy ireto. Anisan'izany fiomanana ny fisokafan'ny banque postale ny volana jolay ho avy izao, izay sehatra vaovao fa ny vahoaka malagasy sitraka ny findramam-bola madinika. Toy ihany koa ny fandinihana ny tetika sagoavana mahakasika ny guichet unique. Raha ny tomba nezaka kosa indray ny 3 volana voalohany tamin'ity taona 2024 ity sy ny taona 2024 dia tsara ny vokatra. Hita fa efa miverina ny fatokisany mpanjifa ny postra malagasy. Matoa tsara ny vokatra dia satria eo ianareo mpanjifa efa miverina matoky ny postra malagasy tanteraka amin'izao fotoana izao. Amin'ny asanay rehetra dia mahatsapy izahay fa mitombo tsy mitsahatra mitombo ny vokatra azonay amin'ny asa ataon'ny postra rehetra vokatra izay fatokisanareo mpanjifa anay izay. Raha amin'ny ankapobeny zany dia tena tsara ary mahavelom-bolo raha izay na ny vokatra tamin'ny taona 2022 ray manontolo io na ny 3 volana voalohany amin'ity taona 2023 ity. Raha fitsinina zany ka hoe raha izay no mitohy ny vokatra azonay tamin'ny premier trimestre teo iny no mitohy dia tena azo lazainay hoe ho tsara ny vokatra ho azonay atao am-postra amin'ity taona 2023 ray manontolo. Nisy moa ny fanolorana mari-pakasitrahana tamin'ny ezaka nataon'ireo mpiasa manerana ny nosy. Fantatra ihany koa fa namoaka fiara 4 lehibe mahazaka entana 10 taonina ny iray ny postra malagasy mba hamahana ny fasairana n'ireo mpanjifa amin'ny fandefasana entana indrindra ny eto Antsirabe.